Salama daholo nareo! Izy no Haingo. Izaho no Finoana. Izaho no Felana. Izaho no Lalaina. Izay no natao hoe Mala Sisters. Fialan-tena satria iza ny safidiko? Ilay kilalao izany dia tsotra be. Nametraka fanontaniana taminareo izahay tamin'ny Instagram. Nasianay fehezanteny hoe iza no safidiko. Dia nareo nanohy an'ilay fehezanteny amin'ny zava-teny tianareo rehetra. Dia za amin'izay androany hamaly an'ireo fehezanteny valinareo ireo entre an'i Finoana sy Lalaina. Dia raha tsy mazava dia mazava. Ny chaîne nangalanay an'ity kilalao ity zany dia tamin'ny chaîne ny Nouvelle. Iza no safidiako hividy akanjo miaraka amiko? Dia ny ho safidiako raha ohatra andeha hividy akanjo aho dia i Finoana. Tena gaga raha tsy za tena indrindra. Satria finoana an, dia za izy patiente be mihitsy sady mahavita mitady miaraka amiko dia mahavita mi conseiller anazy zao. Fa Raina malaky dia menomenona be vao manomboka reraka izy vao manomboka izy tsy mitady akory izy tsy miezaka mihitsy na dia na miditra miaraka aza dia izay foana mitady ho an'i Raina hoe ty jerena ty jerena. Iza no safidiako hampirin-trano? Lalaina no safidiako an. Ah, tena gaga. Lalaina zany an, na misy zay rehefa vao voyage an, izy mety koa dia ataony eo daholo zavatra rehetra, bref. Lalaina tena trop anazy. Tsy mandry saiko raha tsy mipirina, tena trop mihitsy. Misy fotoana mitabataba be mampirina ny entako, nefa za rehefa be voyage dia be dia mba manaiky tamin'izay satria forcer-ny an. Iza no safidiako hiaraka amiko hitsidika ny firenena rehetra eran-tany? C'est une grosse blague. Andeha hanao tour du monde izy dia Lalaina no enti-dry. C'est pas grave, c'est pas grave, de toute façon za koa tsy te hanao tour du monde miaraka aminareo. Sao mba koa s'amuser. Iza no safidiako hanao fifaninanana misakafo miaraka amiko? Lalina ny safidiako. Satria finoana maha te voky kely, kelikely be finoana dia lalina misakafo be mihitsy. Iza no safidiako hiambina ny zanako? Amin'ity zany safidiako an dia finoana. Fa Ah, maninona? tena gaga Non, be anao tsy azo ohatra hoe mihitsy. tsy za. Matoa finoana zay vao satria lalaina tsy patiente mihitsy ny ankizy kely. Sady Malaky be ilay ankizy izy. Malaky anona be amin'ny ankizy kely. Ridicule, c'est Tena tena marina misy zany. zany. Non, tena marina. Tsy maintsy sao samy mikarakara zany rehetra eo. Zay. Tena tsy azo mihitsy. Non, tena tsy azo mihitsy zany. Dia indreo ohatra hoe manomboka maditra izy zao tonga dia tezitra ndry. Bien sûr, fa manina fa izy Eny e. maditra, tsy maditra aminazy zany. Zay. Zany zany le tsy tia zareo, mi-gâter zaza zareo. Non, tsy mi-gâter zaza. Fa izy nge tsy zanaky ndry e. Dia alors rehefa maditra dia teneniko hoe Maditra, maditra andeha mipetraha kapany. tsara. Za tsara ka be zaza par contre raha ohatra hoe tsy cousin-ko na inona an. Raha ohatra hoe tsy cousin-ko. Iza no safidiako hiambina varavarana raha handeha hangalatra aho? Satria lalina misy be. Satria lalina vao entreprise kokoa raha ohatra misy olona mandalo ka hoe hanao ohatran'ny dia izy afaka afaka mamonjy anah après Eny e, fa sady ohatra tena mahay mandainga e. Zaho anatiny dia ohatra hoe misy mandalo dia lalina fa tena oh non non mangolongolona mamaly eo. Tena improvisé. Iza no safidiako hanomana famonoan'olona miaraka amiko? Eto zany dia maka ny finoana. Parce que finoana izy intelligente be. Un, deux, deux koa izy efa zatra mpijery zavatra ireny, mpamaky boky ireny. Matahotra be any amin'ny sasany zany. Ouais. Tena hoe iza ilay olona dia aiza. Iza no safidiako hiresadresahana amin'ny alina? Pense que eto koa mbola maka ny finoana ihany parce que Lalaina za rehefa miresaka amin'i Lalaina ohatra amin'ny alina miresaka aminy aho dia mampihemehemy mihitsy hoe oh tsy manaiky izany aho oh rahampitso indray no anaovana izany misy fotoana za te hiresaka aminy aho dia hoe oh oui oui dia averany miresaka eo aho dia tampotampoka izy efa tafatoky za te hiresaka amin'i Lalaina izy amin'ny afaka miresaka tsika hoe fa maninona re hiresaka amin'ny alina amin'ny alina matory hafa ihany koa ilay feeling amin'ny alina non ohatra hoe misy zavatra Tout le monde sait ça, miaraka misy sentiment kavana ndreo manomboka miteniteny foana mitety de mety normal mety nefa misy sentiment de misy hoe le hoe mialona mety de tsisy mahita ianao zany. Tsy izany mihitsy satria amin'ny alina ianao mahatsiaro nostalgique kokoa satria amin'iny an mangina daholo ny zava-drehetra, amin'iny ianao zay vao tena afaka mieritreritra satria amin'ny maraina be dia be ny distraction tsy tena afaka mieritreritra zavatra tena tianao eritreretina. Ny olana koa na amin'ny alina na amin'ny atoandro koa misy fotoana miresaka aminy an de efa mampihemena zao zavatra teneniko anazy satria misy fotoana zavatra efa noteneniko anazy Rappeleko dia aza averina intsony izay efa dia tsy ilaina intsony ilay izy nefa zavatra tiako verina resahana fa ampiako zavatra hafa zany satria hoe iny ihany no averiko eo fa voilà quoi. Du coup fona mety kokoa dia mi-conseille kokoa anah voilà. Raha nahafinaritra anareo ity vidéo ity aza misalasala manisy réaction an'ity vidéo ity an. Dia identifieo amin'ny commentaire ao ny namanareo na ny fianakavianareo na ny tsy haiko izay olona ho hitanareo hoe hoe mahafinaritra izany manao an'ity miaraka amin-dry zareo an. Dia aza misalasala koa mi-partage an'ity raha tian'ny zara Veloo! Tapitra ny vidéo. Mba afaka asiana dédicace ve amin'ny vidéo manaraka? Hoy Lorraine Soa. Tsara angamba omeo coco kely ah, dia faly aho, hoy Linda. Ilay nareo, mba ataovy coco any ho any, hoy Seraya. Mba asio dédicace kely amin'ny vidéo manaraka, hoy Cédric. Bisous be daholo!